Miarabantsika indray ary tompoko lahy sy tompoko vavy eto amin'ity fandarana ambarao eto amin'ny onjam-peo ny alliance 92 ity amin'izao alarobia atoandro izao. Ny vahiny ny fandarantsika amin'ny tian'io ity ary Andriamatoa Andrenasolo Erika filohan'ny ho lavitry ny mpitsabo eto Madagasikara. Ny dokotera moa izany misaotra anao mankasitraka nanaiky ny fanasana eto amin'ny onjam-peo iresadresaka atao anatin'ny fandarana ambarao. Miarabanao tompoko ary misaotra tamin'ny fanasana manoratra koa miaraba reo mpiaino ny alliance 92. Anomboantsika ny resadresaka Andriamatoa filoha fa mariparitana foy anyty hoe ho lavitry ny mpitsabo tia mety misy any angambany mety ampiavaka azy amin'ny ho lavitry ny mpisolo vava na ny ho lavitry ny ho anay mpanao gazety no ohatr'izany mety tsara ihany afantaran'ny mpiaino sy mpanaraka antsika mombamomba an'izay. Ny ho lavitra moa zany dia rafitra napetraky ny fanjakana mba hitantana ny asan'ny dokotera, zany hoe ny ho lavitra zany a no mijery na mety na tsy mety ny ataon'ny ilay dokotera mandritry ny andro fiasany. Rehefa misy fahadisoana ataon'izy ireo a dia ny ho lavitra aloha no mijery an'izay voalohany indrindra. Ny ho lavitra ihany koa ny mametra hoe reto marina no dokotera miasa eto Madagasikara. Milohany tena hidirantsika lalindalina amin'izay ry aloha dokotera, misy karazana gripa mahery vaika amin'izao fotoana izao aloha mandalo. Aloha tombokotsika amin'izay, inona izy io? Ny hainao manjery sasany efa namako hoe gripa asena tsy haiko tsara moa izay a. Inona ny tena marita anazy io a? Ohatr'ilay any atao masina sy mahajanga ve izy ity sa hafa mihitsy sa hoe ahoana? Maro tokoa no mbona mahita zany fa misy gripa eto Madagasikara amin'izao fotoana izao, fa raha mbola tsy namoaka kosa ny ministeran'ny fahasalamana hoe gripa inona izy ity na gripa inona, dia ngamba aloha hotazomintsika amin'ny gripa tsotra ihany izy io. Le izy nefa ohatrany hoe mahery vaika be ary saika hoe nisa tokantrano mihitsy tsy ohatra ny gripa andavanandro no fijerin'ny olona sy ny ainan'ny olona an'le izy. Ny gripa magnara zany tsy ary itovy daholo e, satria miakina koa amin'ny fandraisany tsirairay an'le aretina. Misy ny mora andairana, misy ny tsy dia andairana avy hatrany. Arakaraky ny taona koa ny zazakely no tena sarotiny sy koa ny efa zoky olona zany no tena sarotiny be amin'ireny gripa reny. Ny atotanisa moa mbola tsy atanana ka tsy hitany lazainy hoe tena be marina ve sa misimisa ahoana fa mbola tsisy ny atotanisa hatramin'izao. Arakaraky ny faritra ihany koa zany? Tsy de teny hoe arakaraky ny faritra loatra fa mahavirala anazy, zany hoe virus no mamindra azy, dia zay misy gripa no vo be dehibe zay toerana efa misy an'ny olona vo any gripa zany mamindra ny eo an-tokantrano, mamindra ny fiarahamonina, mandeha ny an-tsena, dia mamindra ny tena zava-dehibe zany a ny gripa ne tsy voatery ny findra mikohaka sy ny reoaka sy avy amin'ny vava sy ny fofonaina ihany fa mety afindra amin'ny tanana koa, dia ny fahadiovana zany tena fiarovana lehibe indrindra. Ono a mety ho antony nahatongan'io ve lay toetrandro le rivotozana andalo teto amintsika dia taorianan' iny la mafana be mety azo tombanana ho anisany ve zay? Raha ny fahalalako azy zany dia ohatry ny aretina rehetra, ohatry ny epidemia rehetra, tsisy ahafahana amin'ny teny hoe zao na zao no antony. Any ivelany any koa zao misy toerana misy epidemia na gripa, fa rehefa tonga le izy dia ohatry ny aretina rehetra tonga, fa tsisy fanazavana de tena hoe azo raisina amin'le fahatongavana. Sy fotoana ny fotsiny zao dia misy le izy. Ya, iverenako amin'izay zay le ao ary amin'le resaka hoe ho lavitra Andriamatoa filohan'ny ho lavitry ny dokotera. Ianao no teny teo hoe anisan'ny andraikitra ihany koa iarahanareo ministera ny fijerena hoe ho an'ireo mpitsabo na dokotera mety manao adisoana efa nisy ve zay? Tsy de mety hoe amoaka totanisy tsika fa efa niseho ve zay tranga zay a tatahaky ny ahoana ny fisehoana? Ohatry ny olombelona rehetra ihany ny dokotera ary ny dokotera malagasy dia mitovy ny dokotera eran'izao tontolo izao a, mba misy ihany fahadisoana indraindray. Misy tokoa zany misy sakisataona dokotera miakatra eny amin'ny tribonaly, miakatra fitsarahana, misy ny voasazy, fa zay ngamba no azambara. Ohatry ny asa rehetra ihany ny asa manao dokotera tsy afaka maha olombelona, dia misy foana ihany indraindray mba adisoana ataon'ny dokotera. Amin'ny akapobeny moa vitsy any le izy satria matokosa izy dokotera fa mba olona nianatra valo taona farafahakeliny tsy de manao adalàna be na zavatra anahirana ny fiarahamonina. Ao anatin'ny tranga ohatra ireny inona ny tena andraikitra le ho lavitra
Ny andraikitra voalohan'ny lavitra aloha dia manamarina hoe adisoana marina ve ilay izy faute professionnel ve ilay izy sa tsy faute professionnel. Eo tsinona ny miditra ny lavitra raha toa ilay izy ka adisoana arakasa izany hoe faute professionnel dia manaraka niny raharaha iny ny lavitra fa raha faute de droit public kosa ohatra hoe nangalatra na ohatra izany any dia tsy misy idiran'ny lavitra mihitsy ary tsy mijerin'iny raharaha iny mihitsy mihitra. Miaro ilay dokotera ny lavitra rehefa iverina fa tsy rariny na tsy marina mihitsy kosa ilay fanenjehana azy. Makasika ny resaka fanafody no resantsika manaraka indray dokotera, ahoana ny fomba fanentanana na fampahafantaranareo andreo fanafody efa tsy tokony hiasa intsony zany amin'izao fotoana izao, afaka manome sationa ny ve ianao satria misy efa mety hoe nilozany teo trandro fa efa nahitana vokatra vaovao ohatra? Ny ohatra azo mena angamba dia ny klorokina ohatra, ny masadrosika antena azy ny vakina taloha efa naisorona teto amin'ny tsena eto Madagasikara izao, izany hoe tsy azo amidy etsy tsony dia tsy tokony ahita izany tsika klorokina any amin'ny mpivarotra fanafody ara-dalàna na reo olona na orinasa izay mahazo alalana amatsy fanafody ohatra, izany hoe ny hosti ohatra izany tsy misy tsony izany ny fanafody efa voarara. Ny fanafody rehetra mihitsy eto Madagasikara dia misy an'ilay autorisation de mise sur le marché, misy fahazahoan-dalana manokana tsirairay isaky ny fanafody mihitsy izany. Ary reny fanafody efa tafiditra ireny ary raha misy fitarainana dia mbola mandalo fiteliana fandroa indray fanotelona vo azo ampiasaina indray aesorona eo amin'ny tsena indray izany izy dia averina indray raha toka tsisy olana fa raha nahitana olana dia azo esorona. Tiako lazaina tsy hoe izay fanafody rehetra tafiditrtreto izany akoriny dia tsisy fizahana tsony fanaraha-maso tsony fa araha-maso matetika foana fanafody ampiasantsika eto Madagasikara. Misy ve fiaraha-miasa izany eo amin'ny lafitra sy ninivon'ny farmasi ao anatin'izay na akory eo mpamokatra le orinasa mitsinjarany izany eto amintsika? Ny fanafody any dia mandala amin'ny agence du médicament de Madagascar, rafitra ao ministeran'ny fahasalamana izany no mame an'io fahazahoana fahazahoan-dalana anaparitaka an'ilay fanafody io. Zay vo makany izay ilay grossiste izany izay vo mandefa an'ilay fanafody any amin'ny farmasia. Zay no rafitra izany aminay dokotera sy farmasiana izany a dia fantatra foana misy mampalala foana io agence de médicament io a rehefa misy fanafody nesorona na nahirana teto any dia mba malala daholo izany ny mpiasa amin'ny fahasalamana rehetra hoe io fanafody io any tsy azo ampiasaina intsony fa nisy nahitana olana. Ny tranga anankiray raha ho an'ny eto Antananarivo manokana dokotera ny eny Ambopo dia zay ny eto Antananarivo, fa any amin'ny faritra rehetra any any aminatina toerana mpivarotana PPN na koja zavatra ilaina ny fiainana andavanandro, ahoana indray ny fomba hifehezana an'ireny tranga ireny? Efa nisy brigade moa fitenana azy teo aloha na mbola misy izy amin'izao fotoana izao, misy izany a rafitra napetraky ny fanjakana mihitsy a anenjika an'ireny fivarotana fanafody tsy manara-dalàna ireny na fantilicite de médicament. Reny fanafody amoromoron-dalàna ireny anie ny tena olana aminy tena tsy fantatra mihitsy avaiza ilay fanafody, tena fanafody marina ve, sao dia zavatra efa lanidaty, sao dia zavatra efa nitanina andro elabe, dia sarotra be izany ny anamarina ireny fanafody ireny hoe hitondra fahasalamana, nefa indraindray ny olona voasarika ireny noho ny antony maro samihafa. Atreto izany aloha mbola tsy hitanareo hoe hatraizany fandraisana ndraiky le brigade ve izany dokotera sa ahoana lizy manko ny mbola eo foana mbola eo foana? Efa misy ihany kosa tratra izany amin'ny faritra Fianarantsoa iny ohatra ny tena betsaka azy. Efa misy tratra eto Antananarivo koa amin'ny toerana sasatsasany fa matetika izany miafina koa ireny olona ireny no mivarotra anazy dia sarotsarotra ihany koa ny anara-maso moa efa misy an'io rafitra io izany. Manaraka an'izay ninay no mba hanentananay dokotera izany dia mba tsy hanaovana dokotera tena ka ividividy fanafody eny ivelany eny fa ny fanafody mety amin'ny olona rainge tsy voatery ety aminao foana.
Ao anatin'izay tontolo ny fitsaboana izay ihany dokotera ny mahakasika an'ireny resaka dokam-barotra ireny, marina fa eo ny ministeran'ny fahasalamana fa nareo koa ngamba mba manaraka akaiky an'ireny a. Ahoana moa izany ny mahakasika an'izy ireny sy ny fepetra raisina raha tsy tenintsika ohatra amin'ireny hoe masazy ohatra le eraky ny elakelan-trano ireny milaza hoe mahay mitsabo amin'izao zany? Misara roa mazava le izy momba anay dokotera dia mazava ny lalàna tsy mahazo manao dokam-barotra. Momba an'ireny olona ireny a na médecine traditionnel zany dia efa misy koa lalàna amin'ity fahazahoana manao dokam-barotra. Ny olona manao dokam-barotra zany raha vao resaka fitsaboana dia efa mandika lalàna. Io mba anentanana zany iantsoana ny radio moa matetika, radio sy tele namana mba anatona ihany an'ny ministeran'ny fahasalamana na zay tompona andraikitra momba an'ireny filazana ireny, masitrana an'izao masitrana anitsa fa mamitaka olona ihany le izy rehefa tena nojerena akaiky. Ono a, manahoana nefa ny fiaraha-miasanareo a eo anivon'ny lavitra zany na ministera ihany koa indrindrindrindra amin'ireo mpitsabo nentim-paharazana ndraiky io sanefa? Ny ordre de médecin no lavitry ny dokotera zany a tsy afaka tsy mifandray mivantana zany amin'ny mpitsabo nentim-paharazana ny asany. Samy manana ny direction azy ny tantana azy na reny zany a na ny olafitry ny dokotera samy manana ny asana fa tsy azony atao fotsiny a dia mampiasa ny fitaovan'ny dokotera na fanafody ho an'ny dokotera na ny anarana mitondra ny anarana hoe dokotera na dia mitonona fotsiny ary hoe hemoroida stetoscope mampiasa fitaovana dokotera na fomba fiteny ana dokotera zany a fa zay le mahatonga ny olona ho voafitaka indraindray. Moa ny tena maro iverenantsika le resaka dokam-barotra atao a io no tena tsy maintsy atao zay hitsarana fa manimba be an'le fahasalamam-bahoaka zany le dokam-barotra miopapana indraindray. Ono a, efa nisy ve ny fifampiresahana teo anivonareo sy ny ministera mahakasika an'izay satria hatramin'izao zany tena mbola mianaka tena mbola feno zay dokam-barotra zay a na mpitsabo nentim-paharazana io na misy koa ary mpitsabo vahiny a maromaro reny mivoaka amin'ny haino aman-jery reny akoatran'le mandehandehany rehetra eny. Momba ny hoe dokam-barotry ny olona manao médecine traditionnel na nentim-paharazana zany a dia ny direction ray ao ministera mihitsy no mijeran'izy io manaraka an'izy io sy manenjika an'izy io. Momba ny hoe vahiny manao dokam-barotra na dokotera aza dia tsy maintsy mahazo alalana avaty amin'ny olafitra. Ohatra zany tiako lazaina tsy hoe vahiny hoe zay vahiny rehetra tonga anao an'izany a misy lalàna koa momba ny fiasan'ny vahiny eto fa ohatra zany hoe anao resaka fizahana maimaim-poana sofina izy na orona na masotra zany a dia mila ny alalan'ny olafitry ny dokotera izy ho afaka manao an'izany. Averiko indray a fizahana maimaim-poana no resahana eto fa tsy dokam-barotra zany dia akavola. Zay ny amin'iny fa ny anisan'ny ny ely be teo aloha teo a ny mahakasika an'le fitsaboana amin'ny alalan'ny teknôlôjia avolenta aiza ho aiza ny fijerinareo an'ireny zao amin'izao fotoana izao nanahoana ny toeny? Ny fitsaboana zany na médecine dia mivoatra isan'andro mihitsy eran'izao tontolo izao. Araroteny sasany le izy tsy de gasy loatra ihany fa eran'izao tontolo izao a amitahany olona misy an'izany mametra tanan'izany dia mivoaka daholo ny analizinao rehetrarehetra zavatra tsy voaprofo le izy tsy ananana profo siantifika zany reny ndray dia enjehan'ny olo lavitra satria reny tena famitahana mihitsy mametra tanana eo anao dia mody 25,000 ny alaina raha vao ndra izy mivaribaritra fanafody amina million vo alainy aminao ka reny kosa mba miantso ny rehetra zany mba ho mailo amin'ireny hoe alohany manaraka fitsaboana ara-tsiansa fa tsy matokitoky an'ireny zavatra reny jirojiro fotsiny no mirehatra dia miteniteny io le olona dia zay dia mandovola ianao.
efa nisy tsanga natratrarana an'izay afaka manomena ohatra dokotera? Efa be dia be ny tratra, be dia be ny zavatra mandehandeha any amin'ny provinsy any rehefa tsitratra eto zareo, dia lasa indray zay findrana mbambany vohatra any dia mamitapitakolany, dia nefa le izy tena tsy voaporofo mihitsy hoe marina lay zavatra. Ya, eo amin'ny nareo hoe mpitsabo manokan'izay, ma hoe dokotera anareo manokan'izay a, ohatrohatra ny ahoana ny tena tokony ho fihetsika manoloana ny olona marary na ohatrohatra izany a, misy toromarika na karazany hoe fampianarana na lesona tokony homena ny mpiaino antsika avy eo anatin'izany rehetrarehetra izany? Ny asan'ny dokotera zany tsy hoe mitsabo fotsiny fa mba miezaka koa manoro amin'ny fisoroana ny aretina. Tokony mba izy kosa zany toromarika foana ampiana omeny la dokotera ny marary mba hahafahana tsy miverina amin'iny aretina iny na misoroka mihitsy amin'ny manaraka. Anisan'izany ohatra ny fanentanana amin'ny vaksiny zay adidin'ny dokotera, tsy fitsapoiny fa fiarovana leroa zany, fanentanana amin'ny vaksiny zay adidin'ny dokotera tsirairay avy ny manao anazy. Tafiditra ao anatin'izay koa ve le karazana hoe fanentanana angaha na hoe fampahafantarana ny olona hoe adikasy moa zany ohatra hoe voasarymakirana tantely sy ny ohatrohatra zany, mety mba hita taratra aminareo mpitsabo ve ny ohatrohatra izay hoe rehefa mba fisoroana ny ohatrohatra zany na ny lafi ny sakafo? Ny lafi ny sakafo dia azo mitsabo atao mihitsy miteny hoe sakafo tokony ohatrzao no mety aminao, fa ny lafi ny anankiray hoe fanafody hoentina mitsabo tsy fanafody ara-dalàna zany, fatrany hoe mihinana tongolo mihinana reny a tsy azo mpitsabo ataoko kosa le izy, raha vao tsy voaporofo zany ara-tsiansy dia tsy azo mpitsabo. Ny dokotera no resako atao mihitsy ny mampirisika amin'ny zavatra tsy ananana profo santifika. Ka reny mantsy zao any anaty tranokalam-pifandraisana ny dokotera tena be dia be mihitsy ny hoe misy ohatsy ti mba misy fanafody mba zarao fa afaka mahasitrana ny ato ohatra mahasitrana ny vavony ohatrohatra zany maro mitsanga any anaty tranokalam-pifandraisana any. Ny angatahana zany ny angaviana amin'ny olona zany rehefa mijery reny tranokaly reny dia mba manadiady hoe iza marina la olona namboaka, fa morany iny miteniteny fa ain'olona no ambadika ireny fitsaboana tsy zarizary reny e, misy dia samy teny mihitsy hoe raha zazany fanitina dia asivany tsy asivany roa, raha zazany fanitina kosa ave tsy aloha aloha mba manatina dokotera. Fa indraindray la olona dia mampirisika amin'ny zavatra tsy de tena ara-dalàna loatra, ka io zany mba hiantsoana rehetra hoe mba mailo any amin'la fanentanana ao amin'ny Facebook moa indrindrindrindra zany, mba tsy ininy foana fa mba manadiady tsara fa tsy zay rehetra mivoaka ao akoryny dia marina avokoa. Ka mahatonga eo moa zany le hoe sarotam-piainana sy anina moa eo koa le hoe sery vitanana malavy amonoana vatitra koa antionga le izy dokotera? Raha ny ahy manokana aloha tompony tena ny daholo ny olon-dehibe zany, zany hoe ny majeura zany ny olon-dehibe zany izy a, mbola azo ekena ihany angamba raha olon-dehibe ny manao adalàna amin'ny tenany, fa le manao anazy amin'ny zazakely kosa na amin'n'olo-kafa no everiko fa tsy de tena mety loatra, tsy rariny kosa raha zanak'olona no ampanovinao zavatra tsy tonotononona fotsiny tsy tonotononona fotsiny ery, rehefa misy any fahavoazana rehefa avao tsisy andraikitra raisin'la olona mamoaka la hevitra mihitsy namanitry ny teny izy fa zay nandray no vomafy. Amaraparana antsika azy dokotera, iverina kely ery amin'ny voalohany a, firy moa zany zao nareo mpikambana eo anivon'io lafitra ary reo tsy ao anatin'ireo lafitra ireo zany ahoana dokotera? Ny ao anatin'io lafitra zao ny soratra tamin'ity taony ity a eo amin'ny dimanjato sy efatra arivo eo eo foana. Iza kosa aloha tsy teny hoe voasoratra atao ny dokotera, misy ny tsy voasoratra nefa ny lalàna dia mametraka fa ny dokotera rehetra miasa eto Madagasikara dia tsy maintsy misoratra amin'ny ho lavitra. Mahasaripady an'izay zavatra iy any rehefa misy olana misy mitory ianao na misy zavatra ohatra zany mba sarotra ihany miaro tena, satria ara-panjakana zany ianao tsy dokotera ary tsy manana zo hitsabo
ratsy misoratra ny lavitra. Fa misy nefa izay ve izany dokotera? Misimisy hoe dokotera tsy ho anatin'ny lavitra? Mbola misy na ray ilay izy fanadinoana angamba ny soratra taloha dia raha vao tsy ny soratra tsony na ray ilay izy rehefa zay ny nataony hatramin'izay dia teo izy teo izy teo izy fa efa mba vitsy kosa angamba sisa ny tena tsy nanaraka an'io lalàna io. Ya, isaorana anao ary dokotera Andrinasolo Erika ny vahiny teto amin'ny fandarana ambarao tamin'izao atoandro izao. Sotra tompoko. Sotra tompoko. Ya, mametraka ny mandrapitafa ao amin'ny fotoana tsika manaraka andriary tompoko lahy sy tompoko vavy veloma tompoko.